Mariana fa androany no niakatra fampanoavana teny amin'ny PAC na pôle anticorruption ireo ayahina tafiditra anatin'ny raharaha fanondranana volamena antsokosoko. Milanja 7.5 kilao izay tratra tany Afrika Atsimo farany teo. Anisan'ireo voalaza fa hoenona tamin'ity androany ity ireo roalahy tsy nandray ny fiaramanidina. Eo ihany koa ireo mpanamory fiaramanidina roa. Ankoatr'ireo dia voalaza fa anisan'ireo tokony hoenona ihany koa ny mpiasan'ny fahadiseranana tany Toliara. Mbola ho tatelina amintsika ao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manaraka ny andindiny mahakasika izay. Zava-dehibe ny fametrahan'ny agence de recouvrement des avoirs izay voalaza nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia lasa teo. Ny fanazavana noentiny avy eo amin'ny sampan-draharaha iadina amin'ny famotsim-bola sy famatsiam-bola ny asa fampiroroana na ny samfinina no arahintsika ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Voaresaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra farany teo ny raharaha fanondranana volamena tsy ara-dalàna 7.5 kilao izay tratra tany Afrika Atsimo sy ny fametrahana tsy ho ela ny agence de recouvrement des avoirs. No tsy aivy ny télé général ny samifinina fa efa nametraka ny paikat-pirenena iadina amin'ny kolokolo isika ary lafinasa tokony tanterahana ny famererana vola azo avy amin'ny fandikan-dalàna toy ny kolokolo. No antotranterina fa tsy masakana olona tsy amerikeloka raha ny famonjana fotsiny. Tena mahomby indrindra dia sady misambotra mampiditra ponja no alainao ilay fananana azo avy amin'ny fandikan-dalàna mba tsy ahafahany mamerikeloka intsony. Satria raha mbola eny ampelantanany ireo fananan'ireo, raha mbola afaka mitantana ny ireo fananan'ireo zany ny mpanao eloka isan'izay mpanao kolikoly dia voalohany mbola hanao kolikoly ihany izy. Zany hoe mety ho afaka ary izy zany amin'ny fanenjehana azy. Afaka manakarama mpisolo vava, mahay sy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena any izy izay mety hanimbatsimbana ny fanenjehana azy. Marina fa zonony anana mpiaro, anana fiarovana, fa zonony fanjakana ihany koa ny manenjika azy ary amin'ny sakana azy mba tsy hampiasa ny vola azony avy amin'ny fandikan-dalàna hoentiny manao misakana ny asa-pitsarana. Ary indrindrandrindra mbola manana ovantanana ny mpanao eloka raha mbola manana an'izay fananan'izay any izy ka rehefa vita ny saziny dia misy ovantanana eo ary vao maika ary izy hanamafy an'izay ary io le fananana azy avy amin'ny fandikan-dalàna io koa dia mbola mety hamatsiana asa ratsy hafa. Satria ny olona mpanondrana andramena ohatra mety lasa indray izy manondrana volamena dia manondrana vatosoa arakaraka izay ahafahany mampiasa vola eo. Raha ny zava-misy atreto eto Madagasikara dia rehefa azon'ny fitsarana na ny mpitandro filaminana ireny fananana azo avy amin'ny tsy ara-dalàna ireny dia simba na miendanja ny vidiny satria mbola mitarasoka ny raharaha-pitsarana. Maninona no ilana sampan-draharaha manokana ilay izy dia satria io sampan-draharaha io no hitantana an'ireny fananan'ireny. Ny zava-misy hatramin'izao eto Madagasikara dia rehefa hazon'ny fitsarana na ny mpitandro filaminana ireny fananan'ireny dia lasa simba sy miendanja miena zany ny vidiny satria mbola mitarasoka ny raharaha-pitsarana. Dia ny farany lasa sady tsy mahazo tombony na ny fanjakana na ilay olona arakaraka izay fanapahan-kevitra ny fitsarana eo. Andray ohatra hoe raha mandray ianao ohatra misy orinasa ohatra natsangana anaovana famotsim-bola. Tratra ilay olona manao ny fanenjehana ianao mbola ataony famotorana satria tsy vita indray andro izay azon'ny fanjakana atao nanomboka hatramin'ny ananantsika ilay hitsy vola no mba ny famerenana ny fananana azo mba ny azo avy amin'ny fandikan-dalàna ny tonga dia miazona alohan'izay orinasa izay. Fa raha ilay trano fotsiny sy ny fanaka ao anatiny tsy dia manambidy kokoa noho ny hoe ilay varotra mihitsy no azon'ny fanjakana. Dia izay no ilana mpitantana an'izay fananan'izay zany hoe ilay sampan-draharaha izay tokony ho atsanganyity zany no mitantana mampandeha n'ilay orinasa. Satria orinasa mamokatra no misy vidiny fa raha ohatra ka trano sy fanaka fotsiny miena vidy izy. Zay zany isan'ny ilana n'ity sampan-draharaha izay tokony ho atsanganyity. Ankoatran'izay mety misy ohatra ny fiara sarobidy. Tsika zao tany Frantsa tamin'ny taona 2024 dia vao nahita fa misy zanaka mpitondra aty Afrika izay nigiazana ny fananany. Isan'ny fananan'io zanaka mpitondra teo aloha io dia trano sy fiara sarobidy. Reny zany mila fikarakarana sy fampandehana ireny mba tsy hiendanja ka rehefa ho amidy izy dia mba
azahoany fanjakana ny mamerina ny tena amin'ny tena vidiny. Tsara ny fanapahan-kevitry ny fanjakana iroso amin'izay fametrahana ny sampandraraha manokana izay ahafahana mahomby kokoa eo amin'ny fitsirihana sy ny fanagiazana ireny fananana ireny na eto Madagasikara na any ivelany. Nambarany tele general ny Samifinina fa misy ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ireo firenena mikambana ao amin'ny Arimsa, anisan'izany i Afrika Atsimo, ahafahana mampamerina ireo fananana toy ny volamena na ny fananana hafa anatin'ny raharaha hafa ihany koa.